Amin'ny fifaliana lehibe indray no androsoako ato an-tokantranontsika indray anie amin'izao anio izao an. Tonga amin'ny fotoanan'ny fampianarana isika ary ny fampianarana laharana fahasivy no fampianarantsika amin'izao fotoana izao. Ny lohatenin'ny fampianarana iarahantsika mijery indray moa androany dia ny fanaporofoana fa marina izany Yahweh izany izay efa atsoko eto foana ary fanaporofoana kosa fa diso Jehovah, diso Yahovah, ary diso Yaho le atsotsoin'ny olona ihany koa, hanaporofo an'izay tsika androany. Aorian'izay indray tsika dia hanaporofo indray ny fahamarinan'io ny anarana hoe Yahosoa, ary fanaporofoana koa ny fahadisoan'ny anarana hoe Jesosy na Yehosoa na Yeshoa. Izay indray no porofointsika aorianan'izao fa ilay anaran'ilay Andriamanitra Ray aloha satria io no fototra ny amin'ny zavatra rehetra. Ary hivavaka ary isika hanome voninahitra an'i Dadaikava sy Yahosoa. Dia mamerina ny fiarahabana antsika rehetra tonga tamin'ireny tena ka ny ambasadaoran'i Yahosoa sy Adia no mandroso an-tokantranontsika ary faly miarahaba antsika rehetra izay efa mampandroso indray ato an-tokantrano amin'izao miteny izao. Araka ny lohateny moa izany dia manaporofo tsika fahamarinana izay atao hoe Dada malala Yahweh izany. Izy ilay namorona ny lanitry ny lanitra aloha, ny lanitra ambony io izany, any ambony indrindra any. Ary izy koa no namorona ny lanitra eo ambony eo, ary izy namorona ny tany sy izay rehetra eo aminy. Mbola ho hazavaiko amintsika daholo moa ny firafitry ny zavatra any ambony any rehefa any aoriandriana any hoe tataka any ahoana ny any, indrindra fa ho an'ny olona izay efa maniry ny te ho any dia ho ampahafantarina azy tokoa izay zavatra izay. Ka amin'izany fotoana izany tsika izany dia hamaky ny soratra masina amin'izay. Ahoana ny haporofoana fa maro io Dada Yavah io? Dia mazava ho azy satria amin'izy mpamorona dia izao ny teniny, izy tsy tia mpanota aloha. Ka amin'ny tsy tia mpanota izany dia izay mpanota rehetra izany dia tsy tiany aloha. Ka mazava ho azy fa amin'ny tsy tia mpanota dia ny tanjony dia tsy maintsy afaka ny olona amin'ny fahotana. Ka rehefa afaka amin'ny fahotana ny olona dia tiany, dia izay ilay tena Andriamanitra marina izay. Manala ny olona amin'ny fahotana ny tanjony satria ny soratra masina dia miteny hoe izy tsy tia fahotana. Ka ny maha marina anazy izany voalohany dia afaka amin'ny fahotana izay miaraka aminy satria izay miaraka aminy no atao hoe miaraka amin'ny zanany dia afaka ny fahotana reo. Zay zany aloha ny valinteny omena voalohany efa henontsika daholo moa zay fampianarana zay ary lava be zay an! Fa hiditra amizay tsika amle resaka teknika amle anarana zany. Teo moa tsika tamin'ny fampianarana tamin'ny laharana fahavalo dia nahita tsara mihitsy tsika raha vakintsika le tenin'Andriamanitra andraso kely hojerevantsika kely zay rankizy a! Ao amin'ny Efa raisiko an-tsoratra eto ito ato daholo moa ilay izy izany. Dia nataontsika an'ilay teny hoe Yah izany an. Dia ny fanoratan'ilay teny hoe Yah. Dia hitantsika ery amin'ny Sefer Torah ny Jiosy an, ao amin'ny, aiza no jerevantsika mihitsy ilay tenin'Andriamanitra ao amin'ny quinze deux, aiza moa ilay quinze deux? Ity ny quinze deux ity. Ah, 152 ity aiza moa izany e? 152. Averintsika vakiana tsara ilay ato a. Mbola ny quinze trois iny a, dia ato izany ambony ato izany quinze deux. Ity ny quinze deux ity. Atsika avoaka avy hatrany eo. Ito ilay hoe Aziv Zimraty a. Ohatran'ny tsy amiko izy io angamba jerentsika amin'ny anankiray mihitsy. Aiza moa izy a. Dia aleo mihitsy tsika mamaky anazy direct zany rankizy. Ho antsika rehetra any an-tokantrano zany dia aleo tsika miaraka mamaky anazy dia zay tsika vao miditra amin'ilay fanazavana. Exodosy a, ao amin'ny Exodosy quinze deux na ny Shemot quinze deux no vakintsika zany amin'ny anaran'i Yehosua. Zao. Nijery ny Baiboly hebreo tranainy tsika na ny atao hoe Sefer Torah. Ny atao hoe Sefer Torah zany an, dia ny bokin'ny lalàna zany. Zay. Ohatran'ny hoe baiboly zany amintsika malagasy na amin'ny frantsay na anglisy hoe bible zany, ny hoe bible. Fa amin'ny zareo jiosy an, dia Sefer Torah no fiteniny an'io an, dia ny bokin'ny lalàna sy ny salamo zany sy ny mpaminany. Dia vakintsika eo amin'ny Shemot chapitre 15 verset 2 na hoe Exodosy toko fahadimy ambin'ny folo andininy faharoa. Exode chapitre 15 verset 2 zany, zay no vakintsika zany. De hitantsika eto am'izay le teny hebreo zany a, manambara an'ilay filazana le anaran' Andriamanitra Yah, zay efa hitantsika eto zany, io izy io. Efa nazavaiko moa tamin'ny laharana fahavalo, androany tsika miditra ao amin'ny fahasivy a, mamantatra le anaran'Andriamanitra any amin'izay tsika araka ny famarihana araka ny hitantsika amin'ny soratra masina hebreo. Raha ny fahalalanay anazy aloha, raha ny ambaran'ny ambassadeur Moussa Ziadia dia efa mahafantatra azy zany hatramin'ny voalohany. Fa mbola ho resahantsika daholo moa izany zavatra izany eny aoriandriana any fa aleo aloha vita ny fampianarana dia arakaraka ny fampianarana henonao ny ahafantaranao ny momba ahy. Dia ety amin'izay ary ny fanorat ny fanononana an'ity teny hebreo ity a, io hitantsika amin'ny à gauche io ny tena teny hebreo a, ato amin'ny à droite kosa ny a ny teny a famakiana azy, Aziv Zimrat Yah Vahiri Lishua Ze'eri Vanveu Elohei Avyi Varummenu. Izany hoe izay teny izay izany dia midika hoe manomeza voninahitra, ny heriko sy ny hirahirako dia Yayavah, Yavah, izay. Ary izy dia lasa famonjena ho ahy, He is become my salvation. Mel, ilay Andriamanitro izany. Amin'ny version anglaise dia izao no dikany hoe 15 deux, version anglais. Yah is my strength and song. Zany hoe Yah no heriko sady hirahirako. And he's become my salvation. Ary izy dia lasa famonjena ho ahy. He is my El. Izy dia Andriamanitro. And I will prepare him an habitation. Ary dia hanamboatra fitoerana ho azy aho. My father's Elohim. And I will exalt him, ilay dadako Elohim, ary andeha hankalaza sy hidera azy aho. Izay moa ny dikan'izany raha adika amin'ny teny gasy izany izy io. Ka izany rehetra izany izany no ambara amintsika hoe tena ny fiantsoana an'io dada Yavah io izany amin'ny soratra hebreo tranainy, satria ity hebreo tranainy ity dia tany manodidina tany amin'ny entre moins 400, moins moins 700, moins 400 tany izy io. Raha araka ny fijerin zareo hebreo amin'ilay fitehirizana ilay soratra moa dia izay no tonga antsika mijery hoe ato amin'ity hebreo tranainy ity no mijery an'io tsika zany a, mba hahafantaranareo ny fahamarinana. Dia hitantsika ato amin'izay anaran'Andriamanitra io hoe Yah. Io izy io raha miteny anglisy izy dia io ilay hoe Yah io a. Izao ny fanoratana anazy hoe Yod He. Ary ny famakiana ny Yod sy He dia Yah ny famaky anazy. Izany amin'ny teny hebreo. Dia izay no mahatonga antsika mahita an'ity hoe Yah. Ity tena Yah mihitsy ny famaky anazy a. Amin'ny transliteration israelienne dia mamaky an'ilay Yod sy He ry zareo a, amin'ny teny hoe Yah. Aleo ary ampianariko antsika kely izay teny hebreo izay a, ny fanoratana ny teny hebreo a. Tsy hoe koa ny hampianatra ny teny hebreo izahay eto, fa ny tiako ampianarina eto hoe mianatra ny fomba fanononana ny lettre hebreo nareo izany a, izay ny ataoko eto izany. Dia ity izany le iode, iny izy iny a, ohatran'ny prime kely izay izy izany, dia ity a le hety, zao, oh lasa any ambony be, lasa fafako kely ary any, ampidiniko ambanimbany a, iode, Vadika indray ilay izy. Iode dia he. Izao. Tafiditra tsara izy izay. Dia ity ny atao hoe iode, tsy maintsy avetsika fihinanana vetivetika mba hahatonga anareo hahalala amin'izay manomboka eto hoe aiza no tena misy dikany. Ity ny atao hoe iode ny anaran'izy io. Iode. Rehefa mahita an'io izany atao hoe iode ary ny famaky an'izy io dia i. I ohatran'izao ny famaky anazy. Ary ity indray kosany an, dia ity ny atao hoe he, ka ny famaky an'izy io an dia na H na AH, izao ny famaky anazy, izao. Izao izany ilay izy izao antsika rehetra izay mijery any tokantrano any, izao ny famaky anazy. Izany hoe ny famaky an'ity iode sy he ity izany ataoko couleur hafa indray izany an, Izao, ny famaky an'ity izany hono amin'izao zavatra rehetra izao dia iode sy dia lasa lasa hoe i a d na io a i ohatran'izao ny famaky an'io na hoe i a satria ah ny famaky anazy a de ah ya zany hoe tsy mamaky avy de la droite vers la gauche koa zao ya. Dia hojerevantsika iza amin'io no tena nanonona ny Jiosy anazy, I ve sa Iah? Dia rehefa hitantsika fa misy nanonona an'io marina ao dia aventsika vakiana amin'izay ilay izy izany an, araka ny soratra masina, dia ny famaky an'io zavatra io izany rehefa vao jerevantsika ato an, ny famaky an'ity izany an, ity ilay Iod sy He ity, ity izy ity, dia notononin'ny Jiosy izy hoe Iah, Iah, io hitantsika io an, Iah ny famaky anazy. IAH zany. Zay ny famaky anazy zany an, na hoe Yah. De hitantsika eo mazava be eo an, de hiverina amizay tsika amin'ny transliteration direct eto amizay an, de mahita tsara amizay tsika ato ny famakiana hoe Azy Vzimrat Yah. Ka ity le famaky anazy zao io, io le transliteration an, aleo angamba ny cliquer-ko indray le izy an, de ho asehoko anareo an. Amin'ny amin'ilay resaka inona moa izany io? Amin'ilay fanoratana anazy an, io izy io. Ka ity A ity izany an, ilay tenenin'ny soratra masina teo hoe ity izy ity, ity an ny fanoratana an'ilay teny hoe Yod sy He. Io ity izy ity. Io ny fiantsoana anazy zany. Zay, de aleo avy eo enregistré-ntsika kely io. Ka io zany le hoe iode-C io an, ihany famaky anazy. Ka rehefa mahita an'io forme io zany tsika de tsotra kely tsy tokony hanova zavatra intsony satria ny teny hebreo tranainy mahita an'io an hoe ihany famaky an'io. Zay no nahatonga an'le tenin'Andriamanitra hitantsika tany amin'ny Salamo 152 hoe Inona moa ilay hoe Haleloia? Aleo tsika hidirantsika kely izay sary izay. Ity ilay hoe Haleloia. Hoe ny famaky an'izy io zany dia Ia ny famaky an'izy io tsika rika hatramin'ny aiza moa izy iny? Teo any ambany indrindra ato angambany. Io. Io ilay hitantsika ato ilay hoe 152 dia Haleloia. Io. Hitantsika tsara mihitsy ilay fanonona ilay teny hoe Aleloia, izany hoe voninahitra an'i Dada Malala Yah izany dikan'izay. Ka ilay dikan'ny Aleloia izany an, dia manome voninahitra an'ilay Dada Malala atao hoe Yah, Yah Yavah izany. Ka io ilay hitantsika tsara mazava mihitsy izany hoe ny fiantsoan'ilay ilay teny hoe Yod-Sia izany dia Yah mihitsy ny fiantsoana azy. Za zao nge mijery kely, io, aiza moa izany izy e? Tsy haiko na ato koa ilay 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 salama any ambanimbany iny angambany. Ohatrany hoe inona daholo hoe tianao tenena aty? Ka za mamaky an'le dikateny ina moa? Ino zany rankizy? Haleloia! Tehillim ty an, 151. Zany hoe ekentsika izy io an, ahitantsika an'izay ahitantsika, vakintsika indray ny psaume zany hoe Tehillim. Izay moa izy ny psaume, psalme, izay. 151. Atsika za mahita an'ity hoe haleloia io. Io le izy io. Ity moa zany hoe haleloia. Ilay phrase eo amin'ny voalohany io zany miteny hoe raha avy aty amin'ny gauche tsika, droite tsika mankany amin'ny gauche dia ilay voalohany indrindra amin'ny farany ambony à droite amin'ny teny jiosy io an, iny hoe haleloia. Dia hitantsika eto izany ilay terme Yah indray io izy io, io ataoko eo ampovoany io. Io ilay Yah io hitantsika eo. Dia hitanareo tsara fa ny famaky an'io dia tsy miova mihitsy fa haleloia. Dia raha normal ny olombelona normal zany dia tokony tsy hanova an'izany rafitra izany intsony satria hitantsika mihitsy fa efa manahirana ny olona ny famakiana ny tenin'Andriamanitra. Nefa ny teny mahagaga fa amin'ilay manahirana anazy mihitsy vao miha novaovany araka izay mahafinaritra anazy. Nefa dia efa hita mihitsy ny forme original original fa rehefa mahita an'izao forme iode sy e izao ianao an, nampianariko anao teo, dia ihany famaky an'io. Tsy misy miteny ie mihitsy ny ato na hoe iu na iu na ii fa ia ny famaky anazy amin'ny teny hebreo. Nefa antsika moa dia ho gaga ny amin'ny hadalan'ny olombelona rehetra rehetra na hatrany amin'ny jiosy ara dia adaladala be manova ny zavatra efa hita fa original. Hany ka niala tamin'ny fahamarinana dia lasa nivadika mpanota daholo, niady tamin'Andriamanitra ny farany. Ary rehefa niady tamin'Andriamanitra dia tsy navelana nanorina ny anarany Ka rehefa tsy navela nanorina ny anarany dia niantso Andriamanitra tsy izy io amin'izay. Nivadika hoe Jehovah e, nivadika hoe Yahveh e. Raha ohatrany ka tokony hoe Yahvah no voaantso, lasa nivadika zavatra hafa. Ka rehefa niantso Andriamanitra hafa. Dia lasa nivadika tamin'Andriamanitra marina, dia io nataon'ny devoly kofona amin'izay nankany amin'ny tsisy, tsisy afaka amin'ny fahotana na ray aza. Izay moa koa tena zava-doza amin'io hoe manova anaran'Andriamanitra marina io dia tsy afaka amin'ny fahotana ny hiafaranao. Ka hitantsika eto izany ny tsindriako mafy hoe hitantsika fa anarana ity Yod sy He ity rehefa hitanao io forme amin'ny teny hebreo dia ihany dikan'io ny dikan'izay. Tsy misy tokony hanovanao an'io hoe Ie na Io na Iu na Ii fa tsy mety izany. Ndao ary, satria efa hitantsika ilay teny hoe ny famakiana an'io dia hoe Ia, io mazava be io. Ary ny nandika teny ato koa ary dia mbola jereo ange ny dikanteny ato hoe Praise Ia, dia io ilay soratra io mbola io. Praise Ia, Ia no famakiana anazy ato amin'ny teny hebreo. Ity mantsy no tena famakiana amin'ny teny hebreo ity, na hoe transliteration hebraika izany. Dia Haleloia! Ka rehefa nolazain'ny Hebreo fa Yah no famaky an'io a, dia aza ovaina intsony ho zavatra hafa. Manjary tsy mety mihitsy. Tsy azonao atao hoe Yahoo io na hoe inona fa rehefa hoe Yah dia Yah. Ray izay aloha. Aperakitsika tsara ao anatin'ny sarintsika amin'izay izany fa rehefa mahita forme tsika ohatran'ity, mijery ery amin'ny sary ery daholo nareo a, rehefa mahita forme tsika ohatran'ity aloha ataoko amin'ny couleur mangamanga, rehefa hitantsika ity forme ity a, dia ny famaky an'io izy ny Hebreo a, Avoakako amin'izay ilay izy a, ny famaky an'ity hozy ny ny Sefer Torah ny Jiosy na ny Sefer Torah hebraika an'ny zareo Hebreo zany an zareo Israelianina dia ny famaky an'io dia I A H. Zao ny famaky an'io. Ary efa formule mipetraka izany satria inona moa no tokony hanovanao an'io intsony? Izany hoe hita izany ilay ilay lettre anankiroa amin'ilay hoe Yod He, vav, he, io mantsy le ataon'io le tetragramme ity, vao vakintsika any io, de hitantsika ato zao le quatre lettres io, tsy hita ve? Ohatran'ny tsy hita marina tokoa aleo asorina, reo zany oratra, io zany aloha efa hitantsika eo fa ihany ny famaky anazy an, de aleo fafantsika amizay zany io, fafantsika daholo izy rehetra rehetra de alefantsika amity amizay de. Lasa izy andeha izy teo. Zay, nefa afatsika le izy an, dia gourmet-tsika vetivetika, amizay tsy matavy be le teo. Ela loatra. Zay. Hitantsika eto amizay zany satria le hozy le mpitondra fivavahana rehetra hoe misy an'izany atao hoe tetragramme zany, efa inona zaveko an'io hoe ty le iode le izy an, ataoko ambanimbany, ty le iode an, de ty le he an, Ity le vava, vava ndray famaky an'ity, de ity le he. Zao. Io no atao hoe tetragramme hozy ny olona. Ty, ty ny ty no atao hoe tetragramme. Ataoko ohatran'izao ohatra zao de hitanareo. Tetragramme. Nareo olombelona no orina an'io fa dia izay anaovanareo anazy moa tsy mampaninona fa io zany atao hoe tetragramme io zany an, ho any izay tsy mahalala, ilay quatre lettres hoe iode, he, de vava, die, ny famaky an'ity indray zao mbola tsy hitanareo an, dia ny azy toko mavomavo, ny famaky an'ity indray hozy ry zareo jiosy an, de hoe vava ny famaky an'ity, vava, na hoe ve. Ve zany ny fanoratana an'io rehefa soratana io? Misy moa manova an'io hoe ô, de misy manova an'io hoe o, fa rehefa jerevantsika ny hebreo tranainy an, de ve no misoratra ao, satria maninona? Ho jerevantsika eo, fa eto tsika aloha de mahita hoe ny fanoloana an'ity voalohany ity aloha zany an, de efa tsy iadiantsika hevitra intsony fa ihany famaky an'io, hozy ny baiboly hebreo. Ihany famaky an'io forme io ary tsy misy iadianao hevitra laha amin'izany intsony satria efa niarahantsika nahita teo ilay izy a! Tsisy namorona mihitsy teo fa rehefa mahita an'io forme io ianao dia ihany famaky an'io. Ary ahoana indray ary ity ambiny ity? Ity indray izany ametrahantsika fanontaniana ity ity eto ity hoe ary ahoana ny famaky aleo tsy ataontsika an'ity fa mangamanga. Voilà. Ahoana indray ny famaky an'ity ambiny ity? Ahoana famaky an'io indray? Io izany no vakintsika hoe ahoana famakiana an'ilay vava sy ny hehy. Ny olona rehetra moa izao mijery amin'ny télévision daholo an, satria moa ilay fampianarana dia efa natokana mihitsy ny any ampitan-dranomasina. Izay mihitsy no nahatonga an'azy nivadika tany amin'ny numéro un. Satria raha ny eto Madagasikara efa be ny izay nomena an'azy izay. Rehefa tsy nety niditra izy dia tsy hitako intsony izay atao. Ka tsy araha koa moa le teny fa ny tompon'le fampianarana ka rehefa miteny izy hoe ampitao any ampitan-dranomasina ny teny fa ampy zay a, dia manampita mankany ampitan-dranomasina indray ny ambasadaoran'ny Osaziady a. Zay no mahatonga le fampianarana averina hatramin'ny voalohany. Dia mety gaga nareo any amin'ny radio hoe ohatr'izay ange tena tsy mety n'inon'inona ka tsy hitako izay atao satria tena natokana ho an'ilay manana le télé mihitsy ngamba ity sary ity. Nefa efa niezaka nanamboatra ihany aho hoe misy ny iode dia misy ny he ary misy ny vava dia misy ny he. Dia ny iode sy ny he izao no hitantsika hoe ihany famaky anazy. Hitantsika nanome toko sy andininy anankiroa aho teo hoe ao amin'ny bokin'ny Exodosy 15 deux sy ny Psaume 151 dia samy nahitana an'ilay forme ia daholo ireo ary ny famaky azy dia ia na hoe iode sy he. Izany hitantsika izany izay ny anankiroa amin'ilay tetragramme. Ahoana indray ny famakiana an'ilay faharoa? Mijery an'ity V ity tsika aloha rehefa avy eo indray. Ny vava izany dia atao hoe V ny famaky an'ity, eo efa afovoany io. Dia aleo tsika ny hamaky an'io indray ary hatramin'ny teny hebreo ary hoe ahoana indray ny famakian'ny Jiosy an'io an, mba tsy hisy zavatra hiova mihitsy ny eto fa araka ny namakian'ny Jiosy anazy. Dia andao indray tsika satria efa misy fanovana teny be dia be ao an-tany. Ary io vokatr'io fanovana teny io an dia lasa tsisy afaka amin'ny fahotana intsony ny olona fa niala tamin'ilay tena original amin'ilay anarana. Ka raha vao niala tamin'ilay original ny anarana nareo an, dia hatrany dia tsy afaka ny fahotana intsony fa hatrany dia mpanota automatique. Raha vao diso mihitsy io Andriamanitra Ray io an, dia ny fanafahana ny fahotana mihitsy tsy mi-existe intsony. Satria avy any aminy ilay fanafahana ny fahotana. Ary ny zanany no executeur na mpanatanteraka ny fanesorana ny fahotana dia iny izy maty teo amin'ny hazo fijaliana iny noho ny amin'ny fitiavany an'ilay olona ho vonjena dia ny fanahin'ilay olona izay nisorana azy manakanokana manokana mihitsiny a voninahitra ho anao Yahosoa malala noho ny amin'ny soa nataonao. Dia ndao antsika hiditra amin'ny hoe ahoana ny famaky an'ity farany ity izany a ity Yaodasie farany ity vavasie ity ilay vavasie izany sisa no vakintsika hoe ahoana famaky an'ity. Ahoana famaky an'io? Point d'interrogation be amizay ataontsika eto a. Ahoana famakiana an'ilay vava se? Satria io ilay tetragramme io. Ny roa efa hitantsika, ny roa tamin'ilay efatra efa hitantsika, ary manao indray ny roa farany famakiana anazy, dia andao tsika hiverina arikatra amin'ny Baiboly hebreo indray. Hiverenantsika indray ny Baiboly hebreo ao amin'ny Bokin'ny Eksodosy no vakintsika indray izany, miverina indray tsika. Eksodosy 15 deux dia rehefa hitantsika ity an, dia hitanao tsara fa mazava amin'izay ny sainao ary hiteny amin'izay hoe normal afaka amin'ny fahotana nareo satria tafaverina ilay tena anarana marina feno voninahitra, Eksodosy indray 12 trois no vakintsika ho voninahitr'i Yehosua. Ary tena izany ny tanjon'ny ZADA, ianao tonga soa aty amin'ny lanitry ny lanitra ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Io indray ary izy io. Iode, io izy io, alaiko sary. Alaiko sary indray ilay izy an, dia afindrantsika dia eo tsika mamaky anazy tsara indray. Jereo tsara ilay izy an. Aleo tsika aloha mandefa anazy ato an, dia enregistré tsara izy dia izay tsika afaka milalao. Zao. Ty ary ilay sary zao ty. Ataontsika maitsomaitso eto io. Io le iode, he, vava, die. De raha mijery tsika de ny zavatra misy eto efa haintsika moa fa ity forme voalohany ity zany an, efa haintsika tsara fa ity forme voalohany ity an, de efa fantatsika ny fanoloana an'iny fa ya, ya ny fanoloana an'io. Araka ny baiboly hebreo tranainy. Ahoana indray ny famakiana an'ity anankiray eto ity? Ahoana ny famakiana an'ity anakaiky eto ity kosany izany? Iny. Ity indray hoe, ahoana ny famakiana an'ity vava sy ety hozy ny Baiboly hebreo tranainy? Ahoana ny famakiana an'io? Dia ho averintsika eo ihany ny sary fa tsy lavitra tsika. Ore, hay moa ity, inona moa? Efa nanova efa ao anatin'le anona ity. De hiverenantsika am'zay le izy a, inona famakiana an'ity ozy ny hebreo, io zany izy ity, ndreo mbola asiantsika point d'interrogation foana ato hoe ahoana zany ny famakiana an'ity a, ny voalohany efa hita fa ny faharoa am'zay no jerevantsika de ndao antsika hijery, tsy tsy ato tsy tafiditra ato le izy zany, ndao haka sary am'ndray mandeha tsika zany. Atrika ny hijery hoe ahoana ny famaky an'io? Ity izy voalohany a, voalohan-dalana izy io a, iod he vava he. De zao izy mifamaky an'io, io. Io ny famaky anazy, io Iava io. De aleo ampidiritsika anatin'ny anona aloha. Ary eto mantsy no ahitantsika hoe vokatry le fanovaovana le anarana de tsisy miteny marina intsony le olona fa ovaovainy daholo io zavatra rehetra rehetra io. Tsika zany miditra eo tsika zao ty de asiantsika soratra amizay. Raha ny voalazanjareo zany an de le farany ndray, ny azy moa zany ty voalohany ty na tsy nataony tsy fantatra mazava inona ny antony zay le hoe ovaovan'ny olona araka an'izay mahafinaritra anazy ny lohany an. Nefa dia efa fantatra mazava le ny famakiana le Yaodasia anie ka ia atsika tsy hijery an'izay nanaovany an'izany satria io le vokatry le fanovaovana io zahatra nataon'zareo olombelona io. Fa ny baiboly tranainy mihitsy ny amin'ny hebreo izay nametraka an'le anarana hoe Yah le voalohany an, dia nametraka mihitsy izy fa ny faharoa kosany, ity faharoa ity, ny famaky an'ity faharoa ity an, dia io mazava be mihitsy ny hoe va. Ity moa zany teny teny tandrefana eoropeanina zany izy io le WA io fa ny tena famakiana io an rehefa napetraka-tsika amizay ny famarinana satria lasa hoe Yahwah izy raha amizay fotoana izay an fa rehefa tena averina any amin'ny hebreo tranainy amizay tsika de manonona amizay hoe Yah-va ka le farany ity zany rehefa novakiana tao amin'ny baiboly tranainy hebreo an de va ny famakiana an'io hoy ry zareo va ny famakiana azy zany hoe Ny soratra masina hebreo dia nahita fa le Iodasie dia ihany famaky anazy. Ary ny soratra masina hebreo ihany koa nahita fa ny famakiana an'le vava sy he dia va famakiana anazy. W moa tsy misy lettre W amin'ny jiosy fa V no misy ao. V no misy ao. Misy olona miteny hoe tsisy V ao. V no misy ao fa tsisy an'izany tsisy V zany ao fa tena misy V mihitsiny ao. Ndao tsika ange hikaroko an'izay kely ato e. Amin'ilay teny io hoe tsy misy W zany eo, tsy misy V zany e. Misy miteny an'izany mantsy, dia omeko an'azy ny valinteny fa manana lettre V mihitsy ny hebreo a. Aiza no misy an'iny a? Vav. Ity izy ity. Lettre V. Ampidirina kely angambany io an. Io an, lettre V io izy hoe vav na hoe V ny fanoratana azy. Mazava be mihitsiny io. V ny fanoratana azy. Io zany dia araka ny sound. Zany hoe na ny fanononana dikan'izany, ny feony. Sound le ato amin'ity troisième case ity an, dia entina ao ambany tsika hoe io le sound zany ity V ity. Io izy io. Aleo indray alaiko sary dia omeko antsika ny hevitra an'izy fa tena vy mihitsiny io amin'ny teny hebreo. Zay tsy maintsy manazava amintsika manaporofo satria ilaina zany amin'izao fotoana izao. De io izy io an, de manao sary kely tsika zany mba tonga antsika mahazo sary an, de ity le vavy ity an. Re, reo menamena. Ty le vavy ty an, io ny atao hoe vavy. Ve ny fanolorana azy, ary ty an ny fanoratana azy amin'ny teny hebreo, ohatran'le prime hafahafa io. De ny fiantsonan'izy io amin'ny hebreo zany an, vavy ny fiantsonan'izy io rehefa mahita an'io lettre io ianao an, ary ny famakiana azy de ve. Zay. De amin'ny dika hafa koa moa izy misy teny taty aoriana izy nisy nanovanova lasa hoe o, lasa hoe o, Fa ny tena fiantsoana anazy dia V. Ka mamaly an'ilay olona miteny hoe tsy misy izany lettre V izany ao amin'ny Jiosy, dia io ny V mivandravandra io an, fa mila mianatra kely hebreo indray ianao raha amin'izay hevitra izay. Izay izany an, fanazavana kely omena antsika izany. Dia hiverenantsika amin'izay ary ny fampianarana. Ahoana amin'izay izany ilay fampianarana teo? Ahoana izany ilay fampianarana teo izany? Ka ny fampianarana teo izany dia mametraka mihitsy ny hoe ny fiantsonan'ity Andriamanitra Raintsika ity, Ray Dada Yavah io izany an, Ty, ty Yah-Yavah ty zany an, efa jerevantsika ny sary an, de iny fiantsoana an'ity Yah-Yavah ty zany an, ataontsika sary mazava be ty an, ny fe- ny fiantsoana le tetragramme Yod, io izy io Yod de He de Vav de He io an, de zao ny famakiana an'io zany an, Yavah, satria efa hitantsika le izy an, ty zao nantsoina hoe Yah ty, io zao nantsoina hoe Yah, Ty izy ty. Ya io an, ary ty ilany ty kosany an, dia nantsoina hoe va. Ty kosa nantsoina hoe va. Amin'ny hebreo tranainy. Ka rehefa natambatsika amin'izay zay inona ny famaky an'le Yod He Vav He a, dia mazava ho azy, vakiana fotsiny le izy a, zao ny vakin'io zany hoe, ty zany rehefa vakiana amin'izay ty, tsy asiako teny mankaty dia hoe Ya Va. Zay, io le Yavah io. Hitantsika amin'izay le Yavah. Dia ny anaran'i Dada Yavah zany zao sady atao hoe Ya no atao hoe Yavah. Hiverenantsika amin'izay zany ny ny dikan'ny sary an, satria efa mazava be iny an, hiverenantsika amin'izay amin'izay ny dikan'ny sary hoe ahoana zany ny famaky an'ity Yod HVH ity an, dia rehefa nahita an'izay teny izay tsika dia mbola averintsika vakiana soratana amin'izay zany ity, ataontsika mazava tsara amin'izay ity fa hitantsika ery izy an, ity zany an dia soratana amin'izay an, ataontsika mangamanga tsara, ity zany an dia antsoina amin'izay amin'ny teny hoe Yah Va. Zay. Ny azy moa zany de gauche vers la droite a, de aleo azavaiko eto ambany eto indray le izy, ato ambany eto za manoratra satria de la droite azafady, de la droite vers la gauche izy a, de raha soratantsika de la droite vers la gauche de ohatran'ny hoe aleo ty aloha fa ho enregistré-tsika e, aleo ty ho enregistré-tsika fa no anankiray mihitsiny a, zay, tsy mampaninona antsika manao enregistrement indray mandeha. Soratantsika am'zay avy aty amin'ny gauche vers la droite a, de zao le izy zany a. De la, azafady mifandripaka foana ny teniko, de la droite vers la gauche a, hatreto zany aloha izy a, iny zany ny barantsika iny, de ny ato zany a, ya ny ato, ary ny ato kosa zany a, va ny ato. Va ny ato. Zao le izy zany raha vakiana amizay. Ka andeha hiditra ao anatin'ny inona moa? Ao anatin'ny tableau amizay aho hanazavako anareo an'io tsotsotra dia zay amizay nareo vao maharaka an'ilay izy satria voatery nazavaiko teo izy aloha. Ndao amizay tsika hiditra ao anatin'ny tableau an, rehefa hanain'izay tsika rehetra zany dia ho soratantsika amizay izy. Hidirantsika amizay ny tableau. Apetrakintsika amizay le tetragramme le fitenin'ny mpitondra fivavahana rehetra efa henonao hatramin'izay an. Izay nanovanova fahatany ny fahamarinan'ny teny izay tena tsy mety mihitsy izany fa tena mampidi-doza ny olona na tonga ny olona lasa mpanota daholo. Ity izany rehefa vakina ity an, dia tsika tsara fa Yah ny famaky anazy teo. Yah ny famaky anazy. Yah, i an, dia ity le H ity an, dia vakina hoe A hozy ny zareo. A ny famaky an'io, A. De la droite vers la gauche tsika izao miteny an. Yah. De la droite vers la gauche zany. Zay no namakiana an'ity Yah. De ahoana indray ny famakiana an'ity faharoa ity? Le iode sy vava sy io indray an. Ahoana indray namakiana an'io an? De zao indray ny famaky an'ity indray zany an. Jerevantsika indray an. Araka ny mbola teo ihany ilay izy. Ataontsika miova indray le couleur. Ataontsika bleu indray ilay izy an. De ny famaky an'ity indray kosany an, de V a, ty V, io va, V va de ato A. Efa nojerevantsika tsara tao amin'ny teny hebreo tranainy namakintsika an'io. Tsy marihina tsara mihitsy izay fa tao amin'ny teny hebreo tranainy na ao amin'ny Sefer Torah, Sefer, zao ny fanoratra an'ilay Sefer Torah ho an'izay te hanoratra, Sefer Torah. Zay. Oh! Takona indray ny lohany. Aleo ataoko eo ambany. Sefer Torah. Zao. Zao zany ny fanoratana an'io ny filazana an'ity zavatra ity a, amin'ny teny hebreo a, Sefer Torah. Ka ny bokin'ny Torah no miteny hoe Iavah ny fiantsoana an'io. Ary izay mihitsy ilay fiantsoana azy any amin'ny lanitra lanitra hoe Iavah. Ary izay niantso an'izay anarana hoe Iavah izay dia afaka amin'ny fahotana daholo ary tsy mahay manota intsony izay miaraka aminy. Ary io ilay niteraka ny anarana hoe Yahoshuah izay ho jerevantsika aorian'ity fampianarana ity. Rehefa nahita an'izay teny izay izany tsika dia mazava ho azy fa diso daholo ny ankoatran'io satria tsy notononin'ny Jiosy Zay. Raha rehefa voaraintsika io an, dia apetrakintsika eo am'zay zany ny tsy mampety an'le hoe inona moa? Hoe Jehovah sy ny maro samihafa, ny Yahoo, ny Yahovah, ndao jerevantsika am'zay ary ny tsy mampety an'ireny, efa mazava izy zay. De ho enregistrer-tsika moa zany aloha iny an, mba hipetraka tsara ato anatin'ny fitadidiantsika satria ho averintsika foana ireny rehefa avy eo an, anaovana fampitahana, anaovantsika fampitahana. Dia miditra amin'izay tsika ao anatin'ny tableau-tsika teo ihany. Satria ao amin'ny tableau amin'izay no hanazava ny zava-drehetra izany ho antsika re tokantrano. Efa nazavaina teo izany fa ny famaky an'ity Yod ity araka ny teny hebreo. Tafiditra ve? Iota de hea de vav de he. Io tetragramme io. Dia ny famaky an'io izany efa nambaran'ny soratra masina hebreo teo fa Yahvah ny famaky anazy. Tsisy adikevitra intsony efa mazava io an. Yah vah. Zay zany no tena original an'io zay, tsindrintsika tsara io zany ao amin'ny Sefer Torah ny Jiosy. Ahoana zany no nanovan'io Jehovah le protestanta? Voalohany aloha tsy nitonono Jiosy, efa hitantsika teo le tsy tsy nitonono Jiosy satria le Jiosy namaky anazy hoe Yavah, efa efa hitantsika teo mihitsy le izy ary efa nampianarina teo. Fa ny katolika romana moa tonga dia novainy Yahvé fotsiny izao ilay izy dia izay no tsy nampety an'iny. Izay no tena hoe tsy notononin'ny Jiosy ilay izy. Ny katolika romana nahita an'ilay hoe mba tononina Yah ihany ilay voalohany, fa rehefa atao amin'ilay faharoa izy an, navadiny valy izy, navadiny vela izy. Nefa hitantsika tsara tao amin'ny Baiboly hebreo fa Yavah no fanonona azy satria Yah efa hitantsika ilay voalohany ary Vah hitantsika tamin'ilay faharoa. Ka ahoana moa izany lasa nivady Yahvé tampoka fotsiny teo? Hitantsika izay ny tsy mampety an'izy. Vakio aloha izany hoe diso ilay Yaveh satria maninona lasa nataony an'izao ny anazy. Any katolika romana izany ity. Iod, manomboka eto izany dia diso an. Ho an'izay mijery sary, diso daholo manomboka eto. Diso ny Jehovah, diso ny Yaveh, ka Yaveh aloha no jerevantsika aty, izy ara mba akaikikaiky an'io. Raha jerevantsika ry Yaveh an, dia ohatran'izao amin'izay ilay izy. Raha misy miteny hoe aiza no mamarina ny teninao dia tsotra kely ny mamarina anazy a, afaka amin'ny fahotana zay rehefa niantso an'io fa nareo tsy afaka amin'ny fahotana rehefa niantso zavatra hafa. Zay fotsiny ny valin'izay. Tsy sarotra mihitsy ange le izy e. Zao. Fa naninona zany lasa nanao an'io Yaveh io ry zareo? Ka amin'ny misy zany le mpandika teny taty aoriana aty a, nanovanova an'io anarana io araka izay mahafinaritra anazy. Izay no nahatonga ny sasany nanao hoe Yahovah, ny sasany nanao hoe Yehve, ny sasany nanao hoe Yevi, ny sasany hoe Ive. Misy daholo izany an! Misy nanao hoe Yehovah, misy nanao hoe Yehovo. Satria manovanova an'io lettre io an, azon'ny olombelona atao. Dia izay no nahatonga anazy tsy hisy afaka amin'ny fahotana na ny iray aza. Fa ny katolika romana kosa dia nanakaikaiky ny marina satria mba nahita ny lohany izy, fa saingy ny tao amin'ny aoriana novainy amin'izay ilay izy. Dia izay no tonga antsika hoe andao tsaraina ao amin'ny teny hebreo fa tran dia diso io. Dia rehefa nojerevantsika ny baiboly katolika romana, dia rehefa ny ao amin'ny baiboly katolika romana dia misy soratra hoe Yahvé anie zareo. Dia andao jerevantsika amin'izay anie tonga an'ilay Yahvé a. Ataontsika amin'ny teny amin'ny soratra maitsomaitso. Ity koa ilay izy dia ohatran'ny tsy dia tsara ilay mangamanga. Izao. Ity voalohany ity izany an, tsy novaina fa Yah ihany ny teto. Yah, aleo averina amin'ny. Ty zany nataony hoe Yah ihany ty. Yah. Io zany tafajanona Yah io. Fa teto amizay izy an, tsy hay mihitsy izay nahazo anjareo, raha ny normal va no tokony vakiana an'io, satria hita tao amin'ny baiboly hebreo tranainy le va, de zareo nanova an'io ohatran'ny de direct fotsiny hoe vy fotsiny zao, de zay no nahatonga ny hoe Vesiba le anarana nanomboka teo an, nataony hety. Nataony hoe e. Nefa antsika mahita tsara ao anatin'ny soratra hebreo teo fa tsy tsy vakiana e ty soratra ty fa na i h na ah. Efa navoakako tamintsika tamin'ny maly ilay izy, tamin'ny fampianarana ny numéro tsy haiko izay sept angambany izy iny. Ary azontsika averina eto nefa ny satria efa ato ange ilay izy e. Azontsika averina eto ilay izy. Ito ilay izy ito an. Oh. Lasa aloha fihetsika ato ato. Ty. Ty le he ty. Ny famaky an'le he a de AH na A. Io izy io. Ity aleo alaintsika sary. Satria ty mbola tsy azontsika sary teo zao a. Satria mpampianatra ny anaran'i Andriamanitra ray a de tsy maintsy apetrapetraka amintsika daholo ny fomba famakiana azy amin'ny teny hebreo a. Mba hahatonga antsika tsisy tsisy diso intsony amin'ny manaraka. Hoe zavatra tena nandeha tao anatin'ny fanaporofoana anatin'ny soratra masina hebreo ange le sary e! Ty le famakiana anazy zao io. De ty le hety eto akaiky eto ty. Io le he zao. De ny famakiana anazy izy an, sarahantsika amin'ity, na H na AH. Io vanavana be io. Na hozy izy H, na hozy izy AH. Zay ny dikan'ity, ho an'ny tsy mahita zany. Dia safidianao zany na io H na H, fa tsy misy nanoratra mihitsy ny hoe EH. Ary raha le otrany ka le vava no nanontaniantsika, le vava ndray tsy misy hanina koa tao. Ondray. Voatsipika fa za ty manipy tsipika amin'ny tanako mihitsy. Tsy manino izany. Ndao ndray tsika hamaky indray mandinika an'ilay soratra ary e. Raha no miray jery an'ilay V indray tsika dia tsy misy hoe V V hoe famaky anazy fa reto ny fanolorana anazy indray hatrany amin'ny vaovao na ny taloha. Io le vava zao io, tsy haiko hitantsika amin'ny tableau hita tsara izy io an, dia ndao ndray alaintsika sary, fa tsy nahita eo izany mihitsy nareo le indray mandeha ary ny en ancien ty vakiteny ty an, ancien ty, aleo fa diso le nanaovako anazy teo, ary mila mijery sy mianatra tsika satria mahasoa anareo zao zavatra zao an, mba tsy hisy hamitaka anareo satria lalana mankany amin'ny fiainana mandrakizay mihitsy ty jerevantsika ty an. De alaina sary moa aloha kay le izy, za tsy naka sary navoana azy teo. Zay an de alefantsika ary an, de hijery an'ilay Yodasi tsika, voilà, zay an, de ny farany indrindra tsika mijery anazy an, ty izy ty an de lokotsika am'zay amin'ny sary an, le vava ty zany an, rehefa nijerevantsika indray an, de ty le vava zao ty, ty le vava ty. Dia ny famaky an'io no tena izy izany an, raha amin'ny amin'izao tsika miteny izao an, amin'ny amin'ny zava-misy amin'izao tsika miteny izao dia ve ny famaky an'io. Ary raha tany aloha tany kosa hoy izy an, dia ity izany nisy fandikana efa taty aoriana taty aoriana tsy tany amin'ny taloha fa ny famakiana an'io tamin'ny voalohany izany dia nasesisy niaraka an'izy an, ve ny voalohany tamin'io ity. Ity moa teny teny inona moa? Teny eoropeana tandrefana Fa ny famakiana io zany ve no tena famaky an'io? Satria ny jiosy manana tsy manana W zany fa V ny anazy. De O ary U. De zay no mahatonga anah miteny hoe ny famakiana ny V ty tsy misy hoe EV fa V tena V mihitsiny na O na U araka ny taty aoriana. Fa ny original tany aloha tany jerevantsika fa tena V ny teo ary AH nanarakaraka anazy. De zay zany no hitantsika hoe diso le Yahvé satria Le famaky an'le H a H na H. Ary ny famaky an'le V a V fotsiny zao. Na le V mivadika double O na mivadika O. Zay le izy e. Zay moa idirantsika am'le fanazavana ataon'ny sasany hoe lasa nivadika O ndray hono io. Ho azavaiko eto daholo na tonga an'izay. Fa ny original ny teny hebreo zany a de V sy He ny eto a, ka rehefa V sy He no vakiana de tena V ty a, ary na io H na HH. Dia rehefa mivaky, ndao raha vakintsika indray izay sary izay izany. Averintsika indray ilay izy an. Raha amin'izao sary izao dia tokony izao indray no mandeha. Raha amin'izao sary izao dia tokony izao indray mandeha. Raha ohatra izany ity an, raha normal izany dia tokony izao indray famaky an'io an. Raha amin'ny normal, tokony izao no namakiana an'io izany an. I A H, ity aloha izany tsisy diso. Manomboka eto io izany dia tokony hoe V, dia na io V H, Iav, Na Yavah, tsy misy afa-tsy izay mihitsiny io, Yavah. Ka ity nefa tsy tsy miteny ity Yavah ity, Yav, fa ity Yavah ity no miteny ary io no notenenin'ny Jiosy. Dia mazava izany fa tena diso mihitsy ilay teny nataon'ny Baiboly katolika romana hoe Yaveh, tena diso hatrany amin'ilay Andriamanitra Ray. Diso hatrany mihitsiny io an! Dia mazava izany fa tsy mety izay sary izay. Ho alaintsika sary indray izany satria efa nareo moa izany efa eo fa izaho no maka sary anazy an! Dia afindrako aty mba atao ho fanaporofoana amintsika hoe misy ny fampianarana efa nandeha. Aiza moa izany? Ato ilay izy. Izy tokoa ka tsy ato indray izy teo. Io ka. Hay tsy eo ilay izy. Ty zany no alaiko sary ty de lasa any am tsisy ndray. Zao ô, zay vao maka sary, zay vao makato, zay vao makato, zay tsika vao makato de tafiditra ao anatin'ny fampianarana le izy. Fanazavana fototra ao anatin'ny soratra masina ny fisian'le fampianarana hoe io a, fa hitantsika am'zay ny nadiso an'le Yaveh a, hoe Yaveh tsy ao anatin'ny fanononana mihitsy satria raha farafaharany izy tokony hoe Yavh. Dia VH ny fiafarany. Fa nefa tsy izay no hitantsika ato anatin'ny Sefer Torah Jiosy, fa ny hitantsika ato anatin'ny Sefer Torah Jiosy izay novakintsika teo dia hoe Yahvah. Dia mbola manamarina foana, ahoana moa izay, an'ilay hoe io ambony io ny fahamarinana, manamarina an'ity izany an, ity sary ity hoe manondro foana fa Yahvah no marina. Yahveh izany tsy izy satria tsy ao anatin'ilay, ilay inona moa? Tsy ao anatin'ilay inona moa? le alphabet jiosy tranainy. Hozy nareo hoe fa nga io alphabet jiosy nga io nataonao io? Tena alphabet jiosy tranainy mihitsy io an! Ndao ary jerevantsika kely zay aloha nareo ka te hijery. Ty. Vakio kelikely tsara ange ty. Un hozy izy an, in use between atonina thousand before Yahoshuah and 1000 before Yahoshuah. Zay le izy. Zany hoe tany amin'ny l'an 2000 talohan'ny nahaterahan'ilay Mpamonjy, tany amin'ny l'an zéro zany natao repère, dia mbola moins 2000 ny isan'io. Zay zany le tany amin'ny voalohany. Zay zany ny original. Dia le tany amin'ny voalohany zany an, ity, ity le zany resahana zany, ity le early zany tany aloha, middle, tao ampovoany, late, taty aoriana, taty amin'izao vaninandrontsika izao zany. Ka ny early tany aloha tany zany an, ilay hoe earlier hozy ny anglisy, Dia W ny fiantsoana an'io. Zay le tiako tenenina aminareo zany. Io. Zay le voalohany tany aloha tany W ny fiantsoana an'io. Ty zany zany teneny zany io teneny io hoe W. Satria io no tao anatin'ny case n'le tany aloha dia io ny fiantsoana anazy. Vava ny fiantsoana an'io an, V. Ka ny tany amin'ny andro taloha tamin'ny l'an moins 2000 tany dia V ny fiantsoana an'io. Zay. Aleo alaintsika sary mihitsy ilay izy an. Dia io V io zany ny iantsoana anazy ity an. Zay le hoe earlier tany aloha tany. Voatery alaintsika daholo zao mba hahatonga an'ilay ino early. Zay indray ho vakintsika tsara ilay izy. Voilà. Asiantsika soratra am'izay ilay izy a, menamena. Sarahantsika izy a, io. Ity ilay tany amin'ny taona moins 2000. Moins 2000 zany tany aloha tany. Moins 2000. Zao. Tamin'ny moins 2000 zany dia io no niantsoana anazy a, V. Fa natao eropeana moa ty satria eropeana nandika dia ataony hoe W fa V le izy zany. Zay. Dia matoky amin'izay aho fa azontsika tsara amin'izay ny fampianarana mikasika an'io hoe tena tsy izy marina ilay antsoina hoe inona moa? Yaveh teo. Entina indray tsika amin'ny fanazavana manaraka indray zany a. Ho fafantsika indray le ataontsika migoma. Ahoana indray zany ny famakiana ny mahadiso an'ilay hoe Jehovah? Tsika somary hijanona elaela kely eto satria eto ny fototry ny faha ny fahamarinana eto. Vao mazava iny le Jehovah iny hoe tsy mety le izy zany dika zay tena diso iny a, tsy ny tonony jiosy. Zay nahatonga ny baiboly katolika romana hiteny hoe tsy ny tonony jiosy iny. Vao indray tsika hijery an'le Jehovah hoe mety ve le Jehovah dia efa mazava tsika fa hatrany dia tsy mety satria ahoana no tsy mampety anazy? Vao manomboka mihitsy ny eto dia efa diso satria eto an J ya raha Y no tokony eto an nataony J indray dia le he teo an le H teo an raha tokony H tsotra dia dia tsy maintsy A na AH na A nataony J le izy dia efa tsika fa tsy mety mihitsy le izy dia ity indray an raha ity ity soratra ity zany an ity zany le he raha ity soratra ity zany an navadiny O Navadiny eo zany ty, de avy eo mbola nanampiana V indray, ary eo no tena nahagaga mihitsy, inona nahatonga an'ity lettre be dia be ty, O, de tato amin'ny farany izy vao nahita hoe va indray ny faran'ity, izy indray tato amin'ny farany nahita hoe va, raha jereva tsy, jereo ange ny fahadisoan'ny olombelona e, tena tsy mety mihitsy, izany hoe hitany izany ty teny eto ity. Tena ampianariko antsika avy eo izany no hevitra anareo hoe zao no nahatonga an'zareo tena nanadiso an'io. Ty zao mba hitany hoe va ihany. Ary ty zany an nataony hoe, sarahako indray eto an, ty indray an dia nataony hoe J. Ty moa dia efa tsy mi-existe mihitsy ity. Ary taiza zany ty O ty? Eo le fantena mipetraka hoe inona ity O ty, iza no nametraka an'io tao? Satria le Yod He Ve Vav He a, io hitantsika io zao ny fandikana azy, J ny anakiray a, dia Va ny anakiray. Fa ahoana ity O ity? Raha mijery amin'ny saha tsika dia hitantsika hoe inona ity O mipetraka ity. Hatrany dia hoe lasa niova anakidimy ny ny lettre eto fa tsy anakiefatra akory ny azy. Fa lasa dimy io raha amin'izao sary izao. Raha efa tena vakiana mihitsy io a, nivadika dimy io anarana io. Satria ny quatre lettres dia hitantsika hoe J, J a, ary ny deux lettres voalohany J, ary ny deux lettres faharoa ny Va, ary ahoana io O io zany taiza io? Dia izay no tsy mampety an'iny, izay no nahatonga ny baiboly protestanta niala tamin'io anarana hoe Jehovah io koa satria tsy ny tonony jiosy io. Hitanareo daholo zany le défaut an'ilay anarana zao. Io hazavaiko tsara eo amin'io tableau io hoe izao daholo ny antony mampadiso an'ilay anarana antononareo olombelona ka tsisy afaka amin'ny fahotana nareo. Dia namoromorona anarana any amin'izay nareo rehefa avy eo an, araka ireny ilay kiteboteboka ataonareo ireny an, dia nankany amin'ny teboka tsy izy mihitsy ny niafaran'ilay izy. Raha anarana faran'izay tsotra sy tena atao hoe simple ilay izy an, ary mahafaka ny fahotana, nitarin'ny devoly nankany amin'ny tsy izy, zavatra hafa antonon'olombelona taty aoriana. Izany daholo io navoanareo io. Zay aloha zany fa de mazava aloha zany zay ny faharoa, tena ty Jehovah ty tena faratampony diso be mihitsiny ty, zay aloha ny fanazavana anakiray. Ndao alaintsika sary. Mbola misy fanazavana akaiky koa mantsy omeko mikasika an'io Jehovah io hoe zao indray no nataon-dry zareo tamin'io. Mbola azavaiko indray mandeha ilay izy sao dia miteny amin'izay ilay teolojiana hoe tsy izany kamo ny fanazavana an'io an, dia aleo omeko eto indray ny fanazavana manaraka. Fa tsy afaka miala eo izany nareo fa ny zatra nampianarinareo ange hainy ze adiady daholo fa nareo aza mody mampiresaka fotsiny olona e. Aleo ary asehoantsika ity a, fafantsika indray aloha le inona moa le zavatra eto ambany eto aloha, fafantsika kely a. Zany zany no mampadiso daholo ny anarana rehetra rehetra va- tononareo hoe inona nahadiso an'io de zao no mahadiso anazy ary ino mahamarina ny ahy afa de io nampianariko anareo io. Zay. Aleo tsika zany a hijery ny fandikana manaraka zany. Ndao ary a somary asiantsika fanamarihana kely zao. Ahoana indray ny fahadisoana manaraka ny am'le hoe Jehovah? Averintsika indray aloha le soratra. Iod, he a, vava, he. Hébreu carré moa zany ny fiantsoana an'itony fa taloha itony tena hafa mihitsy ny soratra fa aty aoriana dia nataon'zareo hoe hébreu carré anarana io, zany hoe mba tsy dia ho sahirana anao mamaky an, dia namboamboarina ho tahaka an'izao an, ny hoe mba zatra azo raisina sy azo soratana fa raha le ohatran'le rangitra koa be taloha dia tena tsy ho hay mihitsy mamaky anazy ary na ianao raha sahirana mijery an'io hoe inona tokoa moa zany ity raha ny olombelona tsotra dia ho sahirana amin'izay izy. Ndao ary an, dia izao indray no nanaovan-jareo an'io zany, ny fomba nanoratan'jareo an'io no novainy. Novainy ilay izy. Dia izao no anaovany anazy an, izao ange jereo tsara ity fanovan-jareo anazy ity an, araka ny nanovany anazy izany ity ataontsika ity an, ity an nataon'i Yaoda ihany. Dia nasiany deux points, le deux, le, andraso aloha, soratantsika daholo ilay izy, aleo aho handefa ampiko e. Dia le, le, le niova izany no ataontsika volomparasy. Nasiany deux points teto. Ka misy dika moko ireny. Io zany raha vao deux points io ny eo ambany ity dia ilay mivadika e io. Zany dia mivadika e io. Ino moa zany anaovako an'ity teo aloha. Ohatran'ny maitsomaitso mangamanga. Voilà. Ohatran'ny maitsomaitso mangamanga dia ataontsika an'izao an. Dia manarakaraka an'io zany le iode, le le he. Dia dia io an lasa manao hoe ie ty zavatra ty. Noho ny amin'ity deux points napetrany eo ty an, dia nivadika ie ny anaran'izy io, ndao ange ataontsika fotsifotsy e. Ty mantsy raha vao misy deux points ohatran'izao ambanin'ny soratra hebreo an, dia eo ny famoakina an'io. Dia ity izany lasa nivadika hoe ie ny dikan'izao. Dia izay nahatonga ilay hoe J-E-O-H. Dia lasa hoe J an, io ny azy nataony J, fa izay no mahadiso anazy, dia lasa E. Zao. Izay nahatonga an'io J io, ndany ange hojerevantsika rehefa avy eo fa tena misy an'io mihitsy iny an. Io ilay J io. Satria hitantsika satria tamin'ilay hoe Yahvé dia nasiana deux points tao anatin'le le V, tany dia nivadika V ilay izy fa tsy lasa hoe va, ohatran'izay. Dia rehefa tafiditra eto izy an, dia ato indray an nasiany teboka ato, nasiany teboka indray tato amin'ity he ity, nasian-jareo teboka indray tato, aleo ataontsika hatrany dia mangamanga be mihitsy ilay izy. Misy teboka ato. He tsy hita. Aleo ataontsika fotsifotsy ato zay. Nasian-jareo teboka eo anoloana an'le he. Zao. Indraindray moa ity teboka ity ataon-jareo eto ambony eto. Indray amin'ireo zany na eny ambony na eo amin'ny tehezana eo an. Dika raha vao io misy an'io ao anatin'ny lettre hebreu dia miova avy hatrany indray ny sens-n'le teny. Fa hatrany dia lasa misy o automatique ao anatin'ity zany. Ity zany an no lasa nidina ka novakiana hoe o. Zao indray ny fomba nanaovan'izy ireo anazy. Zay no ahatonga lasa hoe Jeho, ary ity nisy an'iny point iny, na iny eo ampovoany eo an, na iny ery amin'ny tendrony ery. Afaka mijery an'izany nareo fa misy an'izany fandikana izany any ohatra nareo ka te hijery. Dia rehefa avy eo amin'izay an, nidina amin'izay ity vava ity an, zay vao nidina ity an, dia ity nataony hoe V, ary ity kosany an, ato izy vao nanoratra normal hoe H A. Io ny fandikana akaiky indray nahatonga ny hoe Jehovah. Sao ireo mieritreritra hoe tsy fantatra ny ziady ihany ny hevian'ny anarana? Fantatra tsara mihitsy ary tena io raha ny fanazavana ho an'izay tsy mahay, ho an'izay tsy mahalala ny hevian'ilay teny hebreo nareo, ilay tetragrama yod he vav he dia io no nahatonga an'ilay hoe Jehovah. Izay izay mazava fa diso ihany koa. Satria tsy notononin'ny hebreo izany anarana izany, tsy teny hebreo mihitsy io fa zatra petatoko be avy any. Ka hitantsika amin'izany hoe tena tsy marina mihitsy ilay teny. Tena efa niainga tao anatin'ny teo hoe trucage be loatra nefa anie anaran'i dada Yava zany an, tany amin'ny l'an moins 2000 no nahitana mihitsy hoe Yava no anarany. Tena mazava be mihitsy le teny hoe Yava ny anaran'io tamin'ny l'an moins 2000 tany. Zay. Ka matoky aho fa voaraintsika tsara amin'izay le teny an, dia ho alefantsika indray sary an, dia ampirimintsika iny an, rehefa misy ilavana azy avoakantsika indray. Ndao ary tsika hamaky indray tsika, hijery indray tsika an'ilay ilay fandikana hafa indray nataon'ny olona amin'ilay hoe Yahovah. Izay indray no jerevantsika hoe avy aiza indray ilay Yahovah. Antsika miainga amin'ity tetragramme ity ihany tsika. Ahoana indray nahatongavan'ilay Yahovah sy Yahu? Dia anarana diso daholo ilay izy. Fa hoe mieritreritra hoe tsy fantatry ny ambassadeur ny osa Ziadiado izany. Izany no tonga nampiteny anareo hoe tsisy zatra miafina aminay izany fa izay aza nafenan-javatra. Fa ny famarihana, nareo manaonao foana ny tena izy. Zay ny marina amin'io. Dia averintsika indray ilay Yod, V, fa io izy io moa. Dia le Ya aloha izany an, averintsika tsara satria mety le Ya. Napetraka an'zareo tsara le Ya. Aleo averina hatramin'ny voalohany. Ya ty an, aleo asiana couleur hafa ataontsika Ya. Mipetraka tsara le I an, dia mipetraka tsara le ato. Ty ndray hitanareo anatin'ny baiboly amerikana ty an, le hebreo. Baiboly amerikana hebreo zany araka ny nanaovan'zareo fanadihadiana araka le fanaovan'ny olona io zany de nanao an'izao ndray zareo. De aiza ndray le nahatonga an'le izy hoe lasa Yahovah? Ka ny Yahovah sy Jehovah mitovy ihany. De mitaingina eto ndray zany le le nasiana an'le teboka kely ndray le eto ambony eto zany. De niteneniko anareo teo hoe nasiana teboka kely ndray le ery ambony ery. De misy an'ity indray ato. De raha vao misy an'io moa de tsy maintsy misy O automatique ato. Zay. Na iny O na iny O. Zay. Zay ny fanaovan-jareo anazy. Na iny O na iny O, araka izay ametrahany anazy eo. Indraindray ny apetany ato ampovoany ato an. Raha vao zao mantsy izy de Yahoo mihitsy izao. Fa raha ary ambony indray izy de Yahoo. Fa raha am'izay sary izao izy zany de Yahoo. Ndao re asoriko ity aloha. Aiza moa izany nasorantsika an'ity? Ity nesorina. Zay iny nesorintsika satria ny anazy Yahovah. Dia izao zany anazy zany tena ity mihitsy zany izy ity an. Io. Indray angamba ity fahafahantsika kely koa ity. Tena apetrakitsika mihitsy ny amin'ilay tokony ho izy an. Izao an. Ho ato izany. Izao. Yahoo. Dia izay vao miditra ity makato an. V an. Ity makato an, H. Dia io no nanome ny hoe Yahovah. Satria moa ilay teny moa avy any amin'ny droite mankany amin'ny gauche an. Dia ity ilay Ya an, dia miampy O ato an, fa fa mifamadika daholo moa izy an, Yahoo dia va. Zao. Yahovah. Noho ny amin'ity teboka kely ity zao dia niova ilay izy izany. Rehefa alefantsika izany sary an, dia noho ity teboka kely ity an, dia namoaka an'io. Vadika ho avy hatrany ny sary, lasa hoe Yahovah ny hafaran'ilay izy. Izao indray no niavian'ilay Yahovah. Izany hoe amboamboarina daholo ilay teny rehetra rehetra hanovaovana zavatra tsy mandeha amin'ny laoniny. Zay. Raha zara tokony Yavah ny hamakiana anazy an, dia novaina Yahovah fotsiny izao. Izany hoe manampinampy zavatra, manampinampy teny an, tsy mandeha amin'izay laoniny mihitsy. Ka itsika rehetra izany no ampianarina foana hoe izao ny vokatry ny ataon'ny olombelona dia tsisy afaka amin'ny fahotany ny hiafarany. Izao izy izao. Ka nareo mieritreritra mantsy izy, heverinareo hoe tsy fantatra le izy, tena fantatra mihitsy le izy fa zay ampianariko zay e, mahaiza mamantatra ny marina amizay sisa fa tonga ny fahamarina sy ny hatsarana de aleo mandeha amin'ny marina. Averiko tsara le teto a. Zao, Yahovah de mivadika hoe Yahovah io zany izy teo ambany eto a, Yahovah de nosoratan'ny olona amizay izy avy eo hoe le olona tsy mandinika rehetra zany nanao hoe Ya-ho-va. Va. Izay anaran'Andriamanitra tsy izy akoriny izany. Izay no nahatonga ny anarany hoe Yahovah indray raha tsy mahay nareo. Hitanareo anatin'ny baiboly vaovao hoe any amin'ny hebreo moderina any izay an. Izay no mahatonga ny be dia be nanao hoe Yahoo satria nafoheziny ity anarana ity dia nanao Yahoo ry zareo. Misy indray nefa tsy nanao an'izay Yahoo izay an. Fa tena zavatra hafa mihitsy ny namakiana an'io tetragrama Yavah io an, tena novainy zavatra hafa tanteraka. Indray tsika hijery hamaky an'izy indray izany, enregistré-ntsika aloha ity. Fa misy moa sasany hoe nafoheziny ilay Yahovah dia nataony hoe Yaho Yaho fotsiny izao ilay izy. Izay ny anankiray. Fa misy indray ny nanita-kevitra farany lavitra. Izay no atao hoe ny olombelona dia tsy maintsy mahita zavatra atao amin'ny lalan-kalehany ihany. Ity indray ny anankiray indray ity, hojerevantsika indray ity anankaika ity. Ary ity ny hamaranantsika anazy. Ny ny hadalan-draolombelona rehetra rehetra io izany an, jereo ny hafaran'ilay izy an, izao ny hafarany izao. Somary afahantsika milamina mba tsy hisy hoe ho diso an, de vita aloha tsika de maka aina kely tsika de hiditra amin'ny anaran'ny zanak'Andriamanitra indray tsika aorianan'ny fampianarana zao mandeha zao an, laharana fahasivy ty hitantsika ty an, de hiditra amin'ny anaran'ny laharana fahafolo tsika. Samy mahazo ny anjarany daholo ny olombelona eto ambonin'ny tany na avy aiza na avy aiza satria avoaka eto daholo daholo ny hadalanareo olombelona, ze mba ataontsika hoe miezaka mafy manakaiky ny marina, fa ny sasany moa de tena efa tsy hita intsony ze ilazana azy fa tena efa fa mivoana tanteraka mankany amin'ny tsy izy. Ka tsika tsy hiditra amizay. Ao indray ny hevian'le Yahoo zany. Le Yahoo indray an, de ohatran'izao indray ny hevian'le izy zany. Ty an, de napetrany tsara foana le Maya Nya voalohany io. Tsisy nandà an'iny zany mihitsiny. Tonga eto amizay kosa ny azy an, zava-doza nataony. Ity vava ty an, nasiany teboka teto ampovoany. Ohatran'le fanaon'ny olona reny ihany zany e. Raha vao misy teboka zany eto ampovoany ato an, ka dia mivadika O ty. O avy hatrany no vakiana io zany, O, aleo tsika ato zany e, O, Yahoo. Dia izao le maha Yahoo anazy. Io ilay Yahoo tenenin zareo io. Io ilay Yahoo. Izany hoe ity sary ity zany an, satria le ity teboka boribory ity mihitsiny an, no mamoaka an'ilay terme hoe O. Raha vao misy an'io teboka boribory io izany eo anatin'ny lettre ny jiosy dia mivadika ho io, ho io. Ohatran'ny hoe V na H na io H io asiana teboka eo ampovoany eo an, dia lasa ho koa ny anaran'io izany. Fa ny an-jareo moa izany an, ilay vava nasiana an'io teboka io ampovoany an, ary ohatr'izao izany ilay izy, ity ilay vava ity, dia asiana teboka eo ataoko menamena, dia asiana teboka eto ohatrany an, dia tonga dia mivadika hoe vo, lasa mivadika hoe O avy hatrany io izany. Lasa Yahoo. Zao no anaovan'ny zareo anazy. Ty vava ty zany efa misy teboka eo ampovoany de mivadika O io. O azafady kay mizaha disco ty za ataoko ty. O. Mivadika O io. Na hoe U. Zao ny famaky anazy. Ty zany le aleo asiantsika maitsomaitso tsara ty ho hitanareo. Ity vava ty an. Ty le vava zany ty. Vava. Io vava io rehefa misy teboka eo ampovoany an, dia mivadika ny o ny fiantsoana anazy zao. Zay. Ary raha ty vava ty no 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 misy teboka indray eo amin'ny lohany an, le vava no misy teboka eo amin'ny lohany, ty vava ty zany. Ataoko sary indray, misy teboka eto amin'ny lohany an, asiana teboka ohatran'izao izy ny jiosy, misy fianarana moa filaza fa tsika tsy hiditra amin'izany. Dia miova indray ny anaran'izy io ka lasa hoe O. Lasa O tena O mihitsy ny fiantsoana azy. Izay no ataony hoe Jehovah. Fa raha vao ato anatin'ny andro izy dia nivadika hoe O indray. Dia izay no nahatonga ny hoe lasa hoe Yahoo ilay izy satria lasa O ty an, amin'izay hevitra izay. Donc jerevantsika aleo ilay alaintsika sary ity dia ho hamariniko anareo rehefa avy eo sao dia voafafiko mantsy dia aleo alaina sary. Hitanareo tsara fa tena misy famakiana an'io O an, ao amin'ny teny hebreo teo, amin'ny lettre hebreo io. Ka efa taty aoriana io transformation io, io hitantsika io. Efa taty hatramin'ilay troisième génération zany io e, efa taty hatra, efa ni-transformer-na ilay anarana dia zay vao nisy an'ity O ity. Fa ny tamin'ny voalohany V a, dia tamin'ny faharoa O a, dia tamin'ny fahatelo io O. Zay ny famakiana an'io zany, dia hitantsika tato avelany tato ambany tato hoe ny voalohany izy izy a, dia in use between 2000 to 1000. De ny faharoa, in use between 1000 to 100. De ny fahatelo, in use between, efa taty aloha be zany, moins 400 400 to 100 after Yahushua zany dika zay. Teo tamy plus 100 zany. Ka ity trois ty zany a, nampiasaina tamin'ny plus trois, tany amy plus 100 tany ho any vao nampiasaina. De zay le, satria ato le hoe voalohany a, ty voalohany ty a, early, efa ela. Faharoa, middle. Fahatelo a, late. De jerentsika am'izay le izy a, le atao am'le fahatelo zany ty dika teny ty, tamy voalohany W a, tamy faharoa O a, ary ny fahatelo U. Zay. De zay no mahatonga ny hoe azo vakina V io, azo vakina O io, azo vakina U io. Anafangaron'ny olona am'izay. Nefa tena misy famakiana an'io araka ny fotoana hoe raha tany aloha de V, tao voalohany nisy nanao hoe O, ary taty aoriana nisy nanao hoe O na hoe U, de ho hitantsika io izy zany dikan'izay. Ka arakaraka ny vaninandro sy ny fotoana le izy zany. De reny le hoe tsy miova le teny fa I foana hatramin'ny farany de I foana. Taloha hoe K sy KH de K foana, ohatran'izay. Ka zay moa zany mandray ohatra ny tiako tenena amin'ireny teniko ireny. Ny tiako apetraka aminareo zany de hoe tena misy fiteny izy io a, de ny fomba fanaovana an'izay a, io jerevantsika fa misy nandefa an'izay taty aminahy taty, andraso kely jerevako kely zay. Hoe ty le famaky anazy a, za jerevako raha ato ihany le izy na tsia. Ty izy ty. Ty izy ty a. Ty zany le hoe V a, ho hitanareo io. V a, na O a, na U. Io izy io a. De ty ry zareo ty. Io le vavy io a. De zao le fanaovana azy. Ty a, V izy raha ty amy voalohany ty. Io le tamy andro taloha. De O izy tamity. Za ataoko ino? Ataoko tazomina an-tsary mihitsy amizay de tsy very. Zao. De tsy very intsony izy amizay. De afaka tena manazava tsara aminareo za. Ndao amizay ary jerevantsika kely izy a. Ty zany zao le O ty. Ty a le vavy, vavy moa azafady indrindra. De ty izy a le antsoina hoe O, tena O boribory. Ary ty izy le misy an'le teboka ampovoany atao hoe U na O. Zao, io izy io. Ho antsika rehetra zay mijery a, de io izy io. Alaintsika sary indray aloha de tsy hita ny nalehany. Zay a, le nazavako amintsika hoe mi-existe io soratra io a, fa arakaraka ny vaninandro amizay hoe de efa taty aoriana izy no misy namaky an'io io a, de ny tany alohaloha tany izy a tao ampovoany lasa hoe O. Zay. De tsy oe ino moa zany izy tsy niseho le sary. Mampiseho sary moa tsika zany izy moa zany. Tsy hitako le izy teo. Tsy hita le sary. Tsy maintsy mamerina tsika zany aloha fa tsy hita le sary teo. Tsy hita le sary a. Ty izy ty. Misy message miditra be zay. Zao, io izy io a, ty le voalohany ty V a, de O a, de O zay ny famaky anazy. De io le araka le vaninandro noteneniko teo hoe nanomboka tany amin'ny andro taloha izy a, de V, nanomboka taty aoriana izy a, lasa O, ary rehefa taty aoriana indrindra kokoa izy a, U. Io zany le tamin'ny amin'ny andro moins 2000 zao ty voalohany ty. De le O zao le tary am'le moins 1000. De ny O zao tatika hatramin'ny taona moins 400 tany ho any de nisy nanova le izy zany. Zay le izy. Arakaraka ny vaninandro zany izy ny dikan'izay hoe tsika eto any an-tokantrano a, na ny vanivani'ny olona an'io. Ary ny zava-doza moa zany efa tena taty aoriana taty a, de samy nanonona azy ety nitononina de niala tamin'ny original am'izay ny olombelona. Raha tokony hihavanina nanonona anazy tamin'ny andro moins 2000, nivadika Yahovah, nivadika Yahoo, nivadika Jehovah, nivadika Yahvé, de hitantsika am'izay fa tena nivoana daholo ny olombelona. Tsisy tao anatin'ny tonon'ny jiosy le izy ndraindray ary. Fa ny tonon'ny jiosy de inona averiko taminareo iny hoe Yavah, ary zay niantso an'i Yavah rehetrarehetra de afaka amin'ny fahotana. Farana teo ny teny a, zay aloha ny fandaharana voalohany a. Amin'ny fampianarana faharoa nareo afaka miditra ao anatin'ny telefaonina am'izay a, fa hatreto aloha de mandinika tsara nareo a. Ary dia mirary soa antsika samy tena soa hanaraka ny fampianarana manaraka antsika aorianan'izay a! Ndao tsika aloha hivavaka hisaotra an'i Dada Yavah nahazo an'i teny soa mahafinaritra zany hoe zao na zao nahita an'ilay Andriamanitra marina amizay a! Yavah no anarany. Tsisy afaka amin'ny fahotana izay niala tamin'i Yavah. Tsisy afaka. Satria maninona? Jereo moa ireny anarana niova ireny ko. Fa raha vao miova io anarana io dia ohatran'ny dia tsisy famonjena ao aminao, dia tsisy afaka amin'ny fahotana nareo, dia izay ilay loza amin'ilay izy. Ary rehefa tsy afaka amin'ny fahotana fa mpanota dia mankany amin'ny helo. Ino moa atao hoe tsy manota intsony an? Olona tsy tsy mahay manao ratsy intsony. Tsy possible eto amin'ity planeta terre nareo ity izay an, raha tsy manatona an'i Yehosua nareo. Satria maninona? Rehefa tsy hita maso nareo an, manao ratsy foana nareo any. Ary ny devoly izay mangeja ny olona dia tsy maintsy mampanota ny olona na tiany na tsy tiany. Ka noho izany a, mirary soa anareo aho ho tonga soa, mazotoa amin'izay manatona an'i Yehosua, tapaho ny hevitra manatona ny ambassadeur an'i Yehosua izay mitory an'i Yehosua, dia ho tonga any amin'ny famonjena ho amin'ny fiainana mandrakizay ianao. Mirary soa antsika samy tena soa hivavaka antsika. Misaotra betsaka Dada Mbala Yavah. Tsy maintsy manazava ny teny mba hamari-pototra ny fampianaranao. Mba hitoetra tsara ny teny fa tena famonjena ity omena ity ary fampahafantarana ilay tena momba anao. Ianao ilay Andriamanitra Ray Yayavah, nanao ny lanitra sy ny tany sy izay rehetra eo aminy ary nanao ny lanitry ny lanitra izay any ambony any misy anao any. Lehibe loatra ny herinao. Tsara be ny hazavanao. Ianao ilay hazavana lehibe. Voninahitra anao Dada Malaiava. Tahio izay teny izay. Mba tsy ho very mihitsy fa tena ho feno ny fahasoavana sy ny hatsaranao. Ho feno ny fiarovana avy any aminao. Voninahitra anao mandrakizay Dada Malaiava. Hitany izay nitenenina tokoa ianao. Voninahitra anao mandrakizay. Amin'ny anaran'i Yahoshuah Dada Yavah malala ô, anaovako an'izany vavaka izany mankany aminao. Haleloia. Amen. Dia mirary soa antsika rehetra samy tena soa ho amin'ny fitohizan'ny fampianarana indray amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.